Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 22 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 23 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny haavon'ny rivotra sy ny alon-drano ho an'ny eny amin'ny ranomasina. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona vitsy any amin'ny tendrony avaratra. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1,5 hatramin'ny 1,8 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hanonja be na hahery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja 2 metatra ary mety hahatratra 2,5 metatra manomboka ny alina ary mety hahatratra 3 metatra amin'ny fiafaran'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy any atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy tandrifin-drahona manakaiky ny morontsirak'i Melaka amin'ny alina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny alina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana izany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora kosa eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy avaratra ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hisy tandrifin-drahona vitsy indraindray amin'ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratry Nosy Be amin'ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny Antandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ary ho avy andrefana na avaratra andrefana izany amin'ny morontsiraka hafa ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,8 metatra.